Ivavaka atsika tompo. Rainay tsara indrindra any an-danitra ao, mankalaza miteranao, manome voninahitra anao. Andriamanitra izao rehetra izao ianao, tompony izao rehetra izao ianao, mankalaza manome voninahitra anao foana Jesosy. Satria lehibe ianao, mpanjaka ianao, mendrika no dia raina, ianao no mampalala ny zavatra araka izay tianao ambara aminay Jesosy. Ianao no tompony teny, ianao no tompony hafatra, ianao fanahy masina no mampalala, mampahita an'izay rehetra tsy hitanay. Ka dia misaotra Jesosy ao, makasitraka anao an-tompo. Aoka ny anaranao ny sandratra eto, aoka ny anaranao ny sandratra Jesosy ao maneran-tany. Misaotra Jesosy ao, aleluia, amen. Ny fahitana zany hitako omaly zao anatin'ny vavaka. Nahita zany ao lehilahy anankiray ao an-trano maizina izy. Ao anaty trano maizina izy manazava zany ny fanahy masina ao anaty trano maizina. Dia le tanan'le lehilahy zany hitako, ny ray misy mitazona ety dia ny ray koa aty dia ny lohany miondrika. Dia misy miaramila eo alohany mandaroka mikapoka azy. Misy miaramila anankiroa amin'ny sisiny hitako zany. Dia ireo zany no mikapoka azy. Dia hitako nandalo ohatr'izay zany le izy teo amin'ny maso. Dia ny teny fanahy masina hoe Petera ozy. Petera ozy. Halleluja. Ry havana, niaritra ny mafy ny mpianatra. Niaritra hatramin'ny fahafatesana ny mpianatra. Nangiry firy noho ny fitondrany ny anaran'i Jesosy, noho ny fanarahany an' Jesosy. Halleluja. Tsy nijery ny ainy intsony, tsy nijery ny tenany intsony. Halleluja. Fa dia nanompo an' Jesosy hatramin'ny farany. Raha nahita ny Petera, hitako le miaramila mikapoka, dia tena ontsany foko fa izy ao iny hitako iny. Olona hitako an-trano maizina dia manazava fanahy masina hoe Petera hoy izy. Petera. Midika zay ry havana fa nijaly ny mpianatra, nitondra ny mangiry firy ny mpianatra. Ka ankehitriny isika ihany koa takiany Jesosy, ilainy Jesosy ho tia azy ahafoy hatramin'ny tenatsika. Ho tia an' Jesosy ka na hiatra fahoriana, na hiatra fanenjehana, na hiatra fampijaliana, na ho tonga zany satria ho avy zany. Dia haritra hatramin'ny farany tahaka an'reto mpianatra reto. Azoko manazava ny fanahy masina hoe ilaiko ianareo ho toraka izany ihany koa, satria ho avy ny fanenjehana ny kristianina, ho avy ny fampijaliana ny kristianina. Fa izay maharitra hatramin'ny farany noho ny tompo no ho vonjena. Amen. Ka mila ho izy ny fanahy masina ianareo matotra amin'ny fanarahana an' Jesosy. Mila fahamatorana ara-panahy. Azakatsika an'ireo, azakatsika ny zavatra ho avy, satria ho avy ny mangiry firy amin'ity tany ity. Tenenina foana zany, dia tsy ho zakatsika zany raha tsy mihamatotra atsika amin'ny fanarahantsika an' Jesosy. Raha mbola zaza ara-panahy atsika, dia tsy afaka atsika ajoro hatramin'ny farany. Fa mila matotra ara-panahy tompoko, mila tsy zaza ara-panahy intsony, mila vonina isedra ny zavatra ho avy, mila mahaleo tena, mila vehivavy mahery Jesosy, mila lehilahy mahery Jesosy. Satria isy lalàna ho izy hipetraka ao, isy lalàna omaly ny teny fanahy masina, isy lalàna hipetraka ho apetraka ny mpitondra isaky ny firenena. Io lalàna hipetraka io dia ho fanenjehana ny kristianina, anohitra ny tenin'Andriamanitra, ny fanohitra amin'ny tenin'Andriamanitra. Ka raha isika tompoko tsy feno dian'izao, tsy matotra dian'izao, tsy vonina, tsy mahery ara-panahy dian'izao, tsy azaka. Maro no hivadika, maro no hanaiky andeha anohitra ny tenin'Andriamanitra, anaiky ny lalàna mipetraka.
izay nahatonga ny fanahy masina zany naneo ay maly any Petera tao Tranomaizina, ary ny teny izy omaly ny famatorana ara-panahy mila tonga amin'izany izasy ianao, tsy mila miankina amin'izaniza tsony fa miankina amin'ny Jesosy ilay apakatra anao. Raha nambady izy ianao zay no ohatra ny maly, raha nambady izy ianao, raha nambady zao tsika miala amin'ny ray aman-drenitsika, tahaka zay koa tsika miara-panahy ho tonga ilay mpapakatra atsika. Raha mbola tsika zazara-panahy, zaho any Anne, zaho ny any Apolosy, zaho any Paule, zaho ohatra zao hoe nga zany idirantsika ny lanitra, tsy ny titre mihitsy idirantsika amin'ny lanitra tompoko. Amen. Fa ny finoanao ny Jesosy hatramin'ny farany, ny fiankinanao ny Jesosy hatramin'ny farany, mahazaka olana, mahazaka problema, mahazaka fanenjena, mahazaka anao faty ary. Amen. Zany no ilain'i Jesosy amintsika, satria izy ny teny izy omaly fa izy ositra dernier option, arakaraka ny zavatra ny tombo-kase misokatra de manositra ny tompo ny zanany mba hazakany ny zava-misy, tsy manome zavatra tsy zakatsika ny tompo. Halleluja. Zaka ny mpianatra, zakatsika ihany koa. Halleluja. Miomana tompoko, miomana ary miamatora amin'ny fanarahana an' Jesosy, mifikira mafy amin'ny Jesosy fa Jesosy tsy mandao, tsy miova masiny mandrakizay. Halleluja. Amen. De zay navatra ny tompo amin'izao maraina zao afaka vakinao ny Asan'Ny Apostoly 12 fa tsy voalaza ao Petera ny kapona fa matona seho ny tompo tsy voalaza daholo amin'ny baiboly, de zavatra nisy zany nokapohinareo nokapohina pijaliana. Hitantsika ny anjelina nafaka ny Petera tao an-Tranomaizina, zany le dernier option meny Jesosy atsika amin'ny andro farany. Halleluja. De le anjely manjavona tampoka ianao, tonga ny miaramila namitra anao tsy tatampoka ianao, zany le herin'ny fanahy masina, herin'ny fanahy masina, dernier gloire de Jésus. Halleluja. Tsy zakan'olona, anenjika anao ny olona, anenjika anao mpitondra fanjakana, aiza le tsy satria anao tsy manaiky ny lalàna mipetraka eo, hoenjeny ianao, tadiavina ianao, tsy tatampoka ianao manjavona, satria ilay fanahy masina miaro anao. Zay le ositra ny gloire, cherchez Jésus, tadiavo Jesosy. Jesosy ny vahaolana farany amin'ny fiainantsika, Jesosy no ahafahantsika miditra ny lanitra. Aza miazakazaka amin'ny titre sy anaram-piangona sy anarany etsero, fa ny farany amin'izao vanandrofana zao mitodiany amin'ny Jesosy. Halleluja. Satria maro ny antso hoe aty Jesosy, ary Jesosy, aty Jesosy. Ao an-tranonao ianao afaka mitady an Jesosy tompo, afaka mahita an Jesosy, ny mpianatra de nandalo an'izany, ny mpianatra nanomboka trano an-trano nivavaka satria nenjena. Halleluja. Prépare miomana antsika ho any an-danitra, miomana antsika ho any an-danitra eo amin'ny Jesosy. Halleluja. Tsy ny fandehananao eto sy eroa na voavonjy anao, fa ny finoanao sy fiorenanao amin'ny Jesosy. Halleluja. Amen. Satria misy zavatra ngeza be homany Jesosy ianao, raha maharitra ianao, manaiky ianao, hitondra ny azo fijaliana mandra-piarahana ety ambony tany. De voninahitra ho an Jesosy rery ho azy hatramin'ny taran'ny tendra mandrakizay. Amen. Amen. Tahiny tompo daholo tsy karaha